Story Island, Story Island. Anao tsary tany miseky zay koragnanay aligny. Parc amina zalahy fa anao tu restes au centre. Miza-assurer anao fa zalahy za fa. Arô mazava ny atody. Vandravandra. Coucou olo jiaby, ya tamin'ny invitation ny Hermeric, ya tsara niezaka mafy Hermeric tamin'ny invitation nataony surtout izy nahay choisir nino fruit tegna tiako letchis, izy tegna niezaka be fa izy alôha tegna hainy fa izy tsy goût-nakà e. Tegna zay. Donc miala tsiny aminazy tamizigny fa hitako ndraiky ezaka anany tegna nafy tagnatin'izigny fa miala tsiny indrindra fa i tsy goût-nakà. De zay. Bisous bisous. J'ai remarqué qu'ici, il y en a qui font le mec, mais qui crush sur moi. Mais je vais pas dire qui c'est parce que ça se voit un peu. Story Island, c'est le mouvement. Rencontre en amitié, l'amour et fraternité. Story Island, c'est savoir vivre ensemble. Agnetika Panoji, jusqu'à Faran Matodi. Story Island, Story Island. Ah, Story Island, Story Island. Tondora kitsimbatananga. Sretin-draha ty io. Bon, bienvenue à Marodoka. Agnarako zay Faedy, za responsable ny site touristique Marodoka aty. De programme-tsika, tsika débuter visite maison de fantôme, case indien, premier port de Nosy Be, première mosquée de Madagascar, mosquée rapide. Sama zegny izy ndrô guide-nareo zegny mitondra anareo Osama agnarany fa afaka kahinareo Sama. Bon, bonne visite. Merci. Merci, merci. Izy igny rô! Efa ho midi marigny zao. Ok, ty zegny tragno faelabe ty ka indreo hoe maison de fantôme satria nagnino? Tato zegny nisy lehilahy araiky ka indreo hoe Karim Dukak, Karim Dukak io zegny niaigny niaraka tamindreo fantôme io, de reo fantôme io misy famille-ndreo tagnatin'ny tragno tato fa de izy fô afaka mahita zo, ke asandreo fantôme io zegny mikarakara izy noho ny miaro fahasalamananany sady miaro le aianazy jiaby, izy le tegna mpanaka eto amin'ny tany Marodoka ty. Magnaraka zegny za magnambara anareo zegny momba ny tany Marodoka ty, le naviany hoe agnarana hoe Marodoka zao zegny teny roe nafangaro zegny Marodoka io, maro ndraiky doka, le doka zegny tenindreo arabo aby io doka, zay dokany, de teto taloha zegny maro dokany, teto feno dokany zay teto taloha zegny, zay niavian'izy maro doka. Ke ty tragno ty zegny tragno Karim Dukak io de izy tato manambady fa tsy manan-janaka, de antsika mahita tragno ty zegny deux étages, le ambany ato zegny tragnom-barotro ambany ty ato, le faharoe zegny tragnondreo andevonany aby regny, le esclave aby regny, le farany tampony izy ndraiky vadiny fa izy tsy manan-janaka. De antsika mizaha tragno ty tegna mahagaga ny zavatra nagnamboarana amy tragno ty zegny voanalohany hitantsika vato ty corail izy ty, le corail an-dranomasy regny, de misy fasika, atody ndraiky antely, ya, le fotsin'atody igny, tsy jaune-nany fotsin'atody karaha zegny. Story Island, Story Island. Ataony hoe case indien. Ty le tragnondreo indien teto. Izy ty zegny taloha douane koa izy ty. Ya, tato zay fandraisandreo vahiny, de anao koa tsisy tragno baka agny igny mitondra entagna anao andeha alafonao aty, de anao mandry ato fa misy fagnarahagna. Izy koa anao esclave baka agny asa olo alafo igny zegny, miasa bory fô anao amy tragno aty zegny. Fa anao ndray tsy karaha amegny fa mikarama any fô, mikarama any fô. Ke le vahiny avy baka agny mijanogno zegny, lereo nagnamboatra tragno ty tonga de efa nagnamboatra le port ry. Ry premier port Nosy Be zare namboatra port io fa amizao fotsiny fa tsy port fa namboaran'ny monsieur madame Lydie zegny eto bara hely ewa tsy question. Ya. Zany gasy zany esclave sa? Makoa, makoa, non tsy gasy fa makoa. Ah, rô africain aby regny ya. Fa tafarafara zegny gasy napy teto. Ya andesindreo baka agny. Le rô baka agny zegny mitondra amin'ny botry, tsika mahay botry. Le rô baka agny zegny tonga amin'ny botry, angolegna amy hany fa anao tsika olo jiaby somary misy tia hany, ke angolendreo amy hany fo zay rô, ke rô fa agnatin'ny botry ao igny, rô voky igny, tonga de efa alefandreo botry magnaty, tsy raha azondreo onogno rô mizaha fa agnivon-dranomasy de avy aty rô atao andevo amizay rô miasa bory karaha igny fô. Gasy amizay magnandevo rô? Aha, arabo, arabo ndraiky indien. Fa place-n'ny gasy amy raha jiaby zany karaha. Place-n'ny gasy, gasy fa tafarafara fo nisy taty. Ya, tsy nisy gasy. Ya, ya tamin'ny 2017 andra karaha zao ty tsika mivolagna 10 heures zao ty nahitagna teto. Antsika mahay fantôme misarona lamba fotsy, loaka maso, jôby, de tsisy tagnana, ya olo mandalo mahita izy. Amin'ny aligny? Aha, 10 heures mahatsagna zao ty, tamin'ny 2017. Ah bon? Ewa, 2017. Izy zao atao tsy mety hidirana tsy? Mety hidirana fa ao ma somary malotoloto tsy afaka antsika hidirana feky. Ya, antsika nizaha port azafady. Fa ela nitatsa fa tsy haiko na misy marigny tegna fitiavana. Maro nagnadaladala nefa tsy hagnano raha tegna fitiavana ianao. Ya, eto Marodoka zay misy port karazagna efatra tegna port malaza eto, efatra. Ty le voalohany, port Nosy Be voalohany ty, de ry misy port militaire ry. Fa iny mbo tsy ela fo nanaovandreo militaire fa izy io fa militaire, tragnondreo militaire tragno fotsy be io. De ambadiky loko be ty ato misy port araiky koa, mbola ndreo arabo fô koa, tao nisy l'usine savon taloha. Ya, za manontany anareo, nareo mizaha forme port ty forme an'iza igny? Forme an'igny forme port ty. Forme tanka amy brick game. Ya, forme croix volagny ngiahy ty. Tsy hay ndraiky ino antony fa de reo fo nahazo ty forme croix tsy hay. An? Ty ma tsy tafara ty. Indien, misy indien koa. Ya. Tragno ty ma tsy tafara. Indien tsy voatery musulman fo sasany. Indien magnano karaha. Tsy voatery musulman reo jiaby. Question nakay, Ewa. tragno ty tsy tafara ty. Tragno ty tafara tragno ty. Ty mbo tsy ela. Tsy croix bôka izy tamizay. Ya, mbo tsy. Aha, le izy forme anazy fa croix teto taloha. Ah, fa karaha ty fô. Fa misy croix navoazondreo fo izy. Ty zegny voalohany mosquée teto Madagasikara, ndraiky Comores tafarany koa, ya. Izy ty namboary tamin'ny 1200, 1200 de Comores 1300. Farany nagnamboara izy tamin'ny 1700 izy tegna nahatsara izy. Fa olo voalohany ndraiky izy ty zegny izy fa maty. Fa maty de ato fasagna anany izy ty ato milevigna ato amin'ny sisiny ato. Ewa. Ya. Io ny tiany bôka. Io ny tiany. Zay tsy fantatry daty fa datin'ny mosquée fô nazonao. Le agnarana any io zegny Boana Alfany. Nangala sary tagnaty ala zo de izy nagnaboaka sary bôka tao nagnaboaka hitanao sôtra igny, sôtra igny. Ty ato. Zo le ny kakazo fô zo aty ala fô zo fa Zahavagna amin'ny sary igny, azo tana limagny tany zo. Vakin'ny studio ty araiky ty, ah ia azo ipetrahagna io, ia. Vakin'ny studio ty la ilaha illallah ambadika ato Muhammadu Rasulullah. Izy mba agnisan'ny dadilahy be teto zay zo. Ia. Agnisan'ny zanakanany zegny araiky ty. Zanakany araiky ty, araiky ty. De zanaka ty ndraiky mbola velogno eto Marodoka eto. Zanaka ty? Ya. Ah bon? Ya. Fa ela fasana io fa. Mety fa matoe ndraiky. Fa matoe io, ya fa matoe. Ya. De antsika mahita araiky lohaka tegna mahagaga araiky lohaka ty. Zao tsisy olo fa natao forme karaha io fô. Ya, hainao zegny olo marodoka eto olo misy olo masigna antsika, tsy azo kapakapaigna zegny. De izy kaofa naty zegny, agnatin'ny place anaovana izy maty ohatra hoe kiban'ny paty ohatra, na cercueil hoy antsika vazaha, amin'ny musulman tsisy cercueil zay fa janaiza fô. Ya, ke izy naty zegny, izy kaofa fotoagna andeha handevigny izy de nanjavogno izy. Nandeha ia amizay izy? Nanjavogno. Tsy hita isaka amizao ty? Tsy hita isaka amizao. Histoire vraie? Zagnahary fo mahay izy, ya, histoire vraie. Karaha miaraka affaire be ohatra. Grave koa histoire ty. Ka izy natao loka amizay. Possible izy. La resy ty koa zegny afaka mihitsy koa zegny anaovana izy Zay tsy afaka antsika eritreritretina fa nataon'ireo izy olobe taloha karaha io fô. Araiky ty amizay azovy. Ah, io ndraiky olo nisy soaly tato fa io tsy hainay agnarany ndraiky ndraiky e. Ya. Dikan'izegny Anisan'ny la famille fô rô ty zegny. Araiky milevina rifo zay tegna tompon'ny mosquée ty. Izy nikarakara mosquée. Izy nikarakara. Izy nikarakara, olo nikarakara. Tsy havana amizay tsisy havana reto jiaby. Ah, mety misy fa tsika. Fa rô ty ndraiky mpihavagna rô ty. Rô ty mpihavagna. Mpianaka. Ya. De ty zay mosquée farany teto Marodoka. Misy aroe ndraiky ambadika any fa tsy afaka zavantsika agny, tsy agnatin'ny ya faran'ny mosquée io. De izy ty zegny kaindreo hoe mosquée rapide satria nagnino? Zo tamin'ny taloha zegny tsy mosquée teto fa tragno kasika hely, ianao olo taloha zegny. De tato zegny nisy matoelahy nipetraka tato, de efa taloha kany izy ho maty, izy nagnambela koragna tamin'ny sasany, de za kôfa maty aleo agnamboarana mosquée toerana anakahy ty. Ke nahavian'izy ty mosquée rapide zegny, tsy le tompon-tany nagnano izy ty rapide mosquée zay fa le olo étranger zay nagnano izy mosquée rapide, olo vahiny tagny. Satria zegny isaka rô mandeha mangataka ato zegny, malaky mivaly zay. Ya, malaky mivaly. Anao hangataka vavaka misy condition fa anao mikoragna amin'ny tô misy misy olo agny, misy fondy agny. Tsy mety karaha izy io io musulman. Tsy tafiditra ao feky. Misitrika agny jiaby. Ya. Ke tompon-tanàna zegny, le tompon-tany tery teto tsy mety mandeha mivavaka ao fa Mety tsy voaray ao antsika. Fa ny vahiny fo zegny malaky voaray ao. Na misy ke kara fa mivaly. Misy 2 jours, 3 jours, misy une semaine ya. De samy zah karazagna fasagna ty karazagna maro zegny différence-nany io. Misy décoration kara io zegny. Io zegny marque richesse. Ya. Riche ya. Le misy fleur igny. Ya. De reo ambany trotra aby reto moins riche. Ya. Par rapport au sasany agnabo igny. Ya. Misy tsy haiko izy ty ato fa hainao fa misy dobodobo raha ty ato. Misy fasagna tsy vita aby zao misy sasany ambany ty. Ya sampona ato fa. Fa amin'ny hevitr'indreo fo zegny tsy mitovintsika zegny. Ya. Fa izy manamanan-draha zegny amin'ny hevitrinany zegny. Place misy rô samby ambany, samby tany, tsy haiko différence ny misy vôla ndraiky tsisy vôla. Macho, macho, manangany Simone. Macho, macho, manangany Simone. Macho, macho, manangany Simone. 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 Macho. Sarare alaya, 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 sarare Numalo zefanave. Loya inumalo ya inumalo zefanave. Fa magnano wave tsara izy io, atao wave koa Za koa ko place-nakahy za tiako natao lehilahy za mitady vôla fôtony raha zay fô vitako fa raiky ndraiky mikarakara mihitsy tsy ho vitako loatra ty. Anao manangy edy e, mipetraha amin'ny place maha manangy anao, zegny fo mahatonga rô sasany miôvaôva homosexuel e, zegny hoe te hangala place-n'ny sasany koa. Aza miôvaôva fa mitanà amin'ny maha lehilahy, amin'ny maha viavy anao fogna. C'est bon non? Pare tsara? Fonosy amin'ity amizay. Hitanao Ah, tagnako. Eh, ataovy fo, hitanao izy karaha igny. Eh, enjakenjagnanao tsara ty. Enjagna. De ty avadikinao karaha igny. Ok? Fa mipetaka io fa pare, fa andesa eo feky. De ty amizegny, mbesa pour ataoko anao zay. Ino? Ah, misy film tiako zay marigny mandeha amin'ny réception ary mare. Amin'ny réception ambany ao e. Misy programme-n'ny film tiako zay. Hariva izy koa mety aminao tsika hizaha film. An? Izy koa anao mety aminao volaniko antsika hizaha film hariva agny e. Hizaha film ino? Ambany amin'ny réception ao fô. Fa misy film tiako zay mandeha hariva agny tsy haiko tsy haiko 20 heures tsy haiko 21 heures izy. Izy koa mety aminao. Nanjary tsy zegny? Non, juste hizaha film fokony fa tsisy nino edy e. Ah ia, antsika ndraiky mety mizaha film. Non, za miasa loha amin'ny raha fagnanaovako raha ty karaha raha tsy hanjary. Anao tsy mahay raha feky tsy tsy mbesa et voilà. Karaha retsy e? Ah. Pare karaha karaha igny fô. Na antsika raha mety mifampitavandra karaha ataoko edy e za mahavita mikopoko manahaky za mahavita manasa fagnevanao za mahavita za mahavita magnambomba tonao fandriagnanao mikorotagna ny omaly akôry izy zao tsy milamina? Karaha zegny edy fa za andeha amy 4 tsy saraiky edy. Asa aiza amin'izao ahitako olo vaovao Zay jiaby nandalo karaha tsisy raha nanjary Mbô tiako ho avec eto sao de zao Lay olo voatokana ho anay. Je suis au paradis là c'est Wouh! Sérieux? Sambatra paradis anao karaha io. Ah! Sérieux? Au paradis zay drako tsy ao izy. Sauvage. Avy? Za matahotra ranomasina. Bon, anao tsy mandeha zany e. Oay! Oh, voilà! Ah! Mafy be koa. Hoentiko anatina maso. Eh, anao, mais. Eh, chaud. Téléphone, eh. Mama! Chang. De? Tsy Juliana ny anarako. Fa iza? Erika. Sao dia mba hiteniteny foana koa. Kalo kalo kalo, tsy ampy tsy ampy zany, tsy ampy. Eto NG. Karaha. Ay, way, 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 Mavesatra zany vehivavy e. Allez. Non. Ay, marary, nonoko. Bon, bonjour! On était sortis aujourd'hui, c'était trop bien. Nandeha ta Marodoka zay, nambaran'ireo zay zegny histoire-ny premiers habitants de Nosy Be, comment la ville s'est formée, ou d'où ça a commencé, et zay nagnaboahandreo danse traditionnelle kapakapakapaka, c'était trop bien. Et voilà, me voilà à parler avec vous, c'est tout. Aloha deuxième bureau. Yes, yes, ça va, ça va. Eya. Mbola tsara antsika jiaby, ho antsika mpagnaraka Story Island. Fa antsika, izy koa fa zay efa avy mitondra raha masiro fo ny ato agnatin'ity Story Island ity. Tonga soa antsika jiaby agnatin'ny Jeu de l'immunité ato agnatin'ny Story Island. Ity moa ny fotoagna araiky izay ahafahan'ireo candidat ny ato agnatin'ny Story Island. Misy jeu zegny ho atao ka dia hazavaiko amintsika ino aby ny jeu izay ho ataontsika izay. Misy ny question valo izay apetraka amin'ny candidat tsiraikaraiky ka dia NJ King moa no hanomboko izay ato agnatin'ny fiarahantsika. Io question valo izay apetraka amin'ny candidat tsiraikaraiky io dia managna 30 secondes ireo mamaly izay question izay. Ny antony anisian'ny viavy ato afara ato amin'izay, ireo viavy aby io hagnampy izy, izany hoe hifidy viavy araiky izy amin'ny question izay hipetraka eo ka dia izy koa mahamarigny dia efa haintsika jiaby fa misy point zegny no ho azony. Agnatin'izegny koa azon'ny candidat tsiraikiraiky atao ny mikaiky ny olo an-tany agny ny ato agnatin'ny jeu-tsika. Izy koa mahamarigny mazava ho azy mitombo koa ny point-nazy ato agnatin'ity jeu de l'immunité izay ho ataontsika ty. Midika zegny fa Ashiro, hafana ity fiarahantsika eto ity ka dia mitaogno antsika jiaby fo zay mba hiaraka aminay ato agnatin'ny Story Island. Ny agnatin'io fagnontaniagna valo io dia amaizagna koa ny valin'ny fagnontaniagna efatra izay ambara ho an'ny kandida dia anjarany no misafidy izay valiny efitra izay. Ny amin'ny farany, adoso ny valiny aroe dia anjarany no mifidy agnatin'izay valiny aroe tavela ato agnatin'ny fagnontaniagna izay hipetraka agnatin'izay jeu de l'immunité izay. Tsara ampatsiaroantsika, toy ny mahazatra, ny olo izay mivoaka mpandresy eto dia tsy azon'ireo kandida, tsy azon'ireo candidate ho fidigny, agnisany hiala ato agnatin'ny résidence izay olo mpandresy miala eto amin'ity jeu de l'immunité ity. Ny question-tsika voalohany ato agnatin'ny jeu-tsika dia azovy ny voalohany filoham-pirenena malagasy teto amintsika Madagasikara ka dia amaizako anao MJ King ny valin'izay dia anjaranao misafidy agnatin'ireto valiny magnaraka amaizako reto, A. Albert Zafy B. Andrianampoinimerina C. Philibert Tsiranana D. Oza Jérôme. Anjaranao no misafidy, 30 secondes no anagnanao. Philbert Tsiranana. Philbert Tsiranana. Sûr amizegny anao an? Sûr amizany. Hum? Sûr. Marigny zay. Ny fagnontaniagnantsika faharoe NJ King an, dia amezako anao direct. Azovy ny coach-n'ny Barea tamin'ny can 2019? Amezako anao valin'izay, A. Lionel Charbonnier B. Nicolas Dupont C. Corentin Martin D. Nicolas Dupuis. Nicolas Dupuis. Nicolas Dupuis. Sûr amizegny anao an? Sûr amizegny. Ok basy. Marigny zay. Merci, merci. Ny question-tsika magnaraka NJ King an, ny agnatin'ny classement farany maventy île eto amin'ny monde ity, Madagascar classé fahafiry amin'ireto ambarako magnaraka reto? A, troisième, B, deuxième, C, septième, D, quatrième. Aia amindreo safidinao? Joker 50-50 malôha. Joker 50-50. Tsara ampahatsiaro antsika fa zay Joker 50-50 zay agnatin'ity valin'ny fagnontaniagna efatra ity dia azo dosontsika ny aroe dia anjaranazy misafidy agnatin'izay aroe tavela ka dia agnatin'izay tanantsika ary ny B deuxième ary D quatrième. Aia amindreo safidinao? Deuxième. Deuxième? Sûr amizegny anao an? Sûr, certain. Dikan'izay zegny Madagascar agnatin'ny deuxième classement ny île farany maventy am monde ty. Diso zay. Diso zay. Donc zegny valiny quatrième. D zegny ny valiny. Donc diso zay valin'ny fagnontaniagna izay. Ok, ny ty question magnaraka ty hiditra amin'ny lamoziky hely atsika, tsy haiko anao na mpitandregny lamoziky malagasy fa misy hira zegny agny Chorès zegny ny titre-n'ny lamoziky. Azôvy mihira zegny? A. Jôjôby B. Damama C. Denise D. Nini Donia. Azôvy ny safidinao agnatin'izay? Joker zegny. Joker, ouais. Nini Donia. Nini Donia. Sûr amizegny anareo an? Bon, agnatin'izay marigny zany ny valin'ny fagnontaniagna. Donc zegny Nini Donia tompony lamoziky le hoe. Kores izay. Mazava ho azy fa tohizantsika ny fiarahantsika ato, ny fagnontaniagna magnaraka no amaizagna ho antsika eto amin'ny Story Islands. Ny fagnontaniagna magnaraka ty, misy firy ny mponigny eto Madagasikara à peu près? Misy firy zegny ny mponigny eto Madagasikara à peu près ny fahitanao izy, ny fandinihanao izy? Voalohany A, 10 millions, B, 30 millions, C, 60 millions ary D, 40 millions. Tsy asiako ariary, tsy asiako franc fa antsika eto mikoragna olombelogno. Manakory zay NG King? Tiens, tiens. Mety ampodiko fagnontaniagna izy koa tsy mazava. 40 millions. 40 millions. Sûr amizegny anao? Sûr. Sûr hein? Malheureusement diso zany le valiny fagnontaniagna. Ny valiny marigny dia 30 millions. Ok, ny fagnontaniagna magnaraka no andesintsika atao agnatin'ity jeu izay misy antsika ity. Agnatin'ny océan azovy ny tegna maventy ny agnatin'izay océan du monde zay? Quel est le plus grand océan du monde? Valiny voalohany. Valiny voalohany océan Indien, A zegny, B océan Pacifique, C océan Arctique, D océan Antlantique. Aiza ny valiny marigny manafonakà? Ah tsara! Karakory anao an? Océan Indien. Océan Indien? Diso zay. Diso zay. Ny valiny marigny dia océan Pacifique. Zay zany ny valiny valiny marigny. Mazava ho azy, izy volagniko zegny, tsara fô tsika maharaka ity Story Island ity rango voalohany satria ato masiro ny fiarahagna ato, mazava ho azy mahay raha tianao zay ato. Ka dia mitohy ny fiarahantsika, ny fagnontaniagna magnaraka no amehezagna ho antsika. Ok, ny fagnontaniagna magnaraka ty, atsika hidrika amy sakafo. Tsy haiko na hivadika mosary tampoka anao fa baka aia ma io plat Misao io. Baka aia io? Valiny voalohany A, Italie, B, Madagascar, C, Etats-Unis, aminay agny zegny, D, Chine. Baka aia io Misao io? Teon. Ino ndraiky voalohany igny? Chine. Baka Chine? Hum ok, marigny zay valin'ny fagnontaniagna izay. Mazava ho azy, fagnontaniagna araiky farany no amaizagna NG King ny ato agnatin'ity jeu-ntsika ity. Ny symbole-n'ny équipe de rugby de Madagascar. A, zebu na hoe agnomby. B, crocodile. C, maki. D, Caméléon. Aia amindreo ino marigny? Maki. Maki? Sûr amizegny anao? Farany fagnontaniagna ty. Sûr. Sûr anao? Ouais. D'accord basy, agnatin'izay dia marigny ny valin'ny fagnontaniagna ka dia zay ny fagnontaniagna valo zay napetraka antsika tamin'ny NG King. Andray candidat magnaraka koa tsika ny ato agnatin'ny jeu de l'humilité. Mazava ho azy, ambaranay ambany eto ny ny marigny ary firy point ny azon'ny NG King ato agnatin'ny jeu ntsika. Aza miala tsika. Super. Philbert Tsiranana. Philbert Tsiranana? Ouais. Sûr amizegny anao? Sûr za. Ok basy, marigny zay. Ok. D. D. 2019. Ya. Ya, manafy ndraiky tsy olon'ny laboly marigny fa azoazoko onogno ndraiky zegny. Nicolas Dupuis zegny, zay. Nicolas Dupuis, sûr. Ok basy, marigny zay valin'ny fagnontaniagna zay. A troisième. A. Troisième zegny ny classement ny. Madagascar. Madagascar. Sûr amizegny anao? Sûr za. Kô diso izy diso agny. Diso zegny valin'izay fagnontaniagna zay. Ny valiny marigny dia D quatrième. Zegny ny valiny marigny. D'accord. Jojoby. Jojoby. Sûr amizegny anao? Ah, za ndraiky tsy sûr fa tanà amizay fô e. Tanako amizegny fô? Ya. D'accord basy ok. Valiny marigny diso zay valiny fagnontaniagna valiny fagnontaniagna valiny fagnontaniagna nambaranao teo dia diso fa ny valiny marigny dia Nini Donia. 40 millions. 40 millions? Ya. Diso. Problème e. Diso zay. Ny valiny marigny dia 30 millions. Ah za agnontany joker ambadika fa za tsy olona tsy azoko agnaty jery fa tsy agnaty olo tsy azon'olo. Ok basy, joker, ok. Azovy aminareo mahay raha zay. Louisiane. Océan Pacifique. Océan Pacifique. Na dia efa nangala joker aza, mbola marigny zay valin'ny fanontaniagna zay anao calme. Marigny zay valin'ny fanontaniagna zay. Asa ataoko 50 50 izy za mangala Italie izy ko misy ao en gros fahaizan'olo maro izy spaghetti zegny izy Italie fa ko nouille, pâte nouille vita farine igny izy Chine. Du coup za mangala Italie. Zegny ny alainao farany? Zegny ny alaiko farany. Zay alainao farany? Ya. Sûr a? Na tsy sûr izy fo hafa fo zokinaka. Ok basy, diso zay valin'ny fanontaniagna zay. Ny Michao dia baka agny en Chine. Ataoko joker anakahy raiky magnadoso eliminy tsy haiko karakory feeling ny 50 50. 50 50. 50 50, bon ok basy. Caméléon ndraiky Maki. Aia amindreo safidinao? Tarôno ndraiky akomba. Ya. Rugby. Ya. Train. Akomba. Akomba. Maki. Maki. Ya. Sûr anao a? Tana amizegny. Tanatsika amizegny. Ok basy marigny zay valin'ny fagnontaniagna zay. Ka dia igny ny fagnontaniagna valo izay napetraka tamin'ny 4 7. Ambarantsika ambany eto koa firy ny marigny. C Philbert Tsiranana. C Philbert Tsiranana. Ya, marigny zay valin'ny fagnontaniagna zay. D Nicolas Dupuis. Nicolas Dupuis. Sûr amizegny anao 2019 raha koragnintsika? Sûr. Sûr. Ok basy. Marigny zay valin'ny fagnontaniagna zay. Aiza amindreo ny valiny marigny? D quatrième. Quatrième. Sûr amizegny anao? Sûr. Hein? Sûr. Ok basy. Ny agnatin'ny troisième question zay dia marigny ny valin'ny fagnontaniagna. D Nini Donia. Anao sûr amizegny? Sûr. Bon, agnatin'ny fagnontaniagna raiky fahaefatra ty dia marigny ny valin'ny fagnontaniagna. Anontany ato za. Anontany ato anao? Ok basy. Sûr anao a? Sao hanolo bato mafana anao e. Sûr anao a? Ok, alefasa basy. Oui. 30 millions. 30 millions. Anao sûr amizegny? Ya, satria fagnampignampy an. Ok basy, marigny zay valiny zay. Yes. Océan Atlantique. Océan Atlantique. Sûr amizegny anao a? Sûr. Ok basy, ny agnatin'izay valin'ny fagnontaniagna faha tsôta zay dia diso, ny valiny marigny dia Océan Antarctique. Pacifique. 30 secondes anagnanao. Italie. Italie. Diso zay valiny fagnontaniagna zay. Ny valiny marigny dia Chine. Ok. Maki. Maki. Io valiny io zegny valiny farany kanefa marigny zegny le izy dia ambarantsika eto ambany eto firy ny marigny ary firy ny score ny Basta ato agnatin'ity jeu zay nataontsika ty. Merci beaucoup Basta. Philbert Tsiranana. Philbert Tsiranana. Ok Bas. Vao nanomboka fô tsika de efa marigny ny valinteninao. Nicolas Dupuis. Nicolas Dupuis. Sûr amizegny anao? Sûr a? 2019. Ya, CAN 2019 raha koragnitsika eto. Nicolas Dupuis. Bon, agnatin'izay valin'ny fagnontaniagna zay dia marigny zay dia magnaraka. Septième. Septième. Septième? Sûr anao a? Ok. Diso zay valin'ny fagnontaniagna zay. Ny valiny marigny dia quatrième. Nini Donia. Nini Donia. Ouf, anao sûr amizegny? Sûr a? Ok basy. Dia marigny ny valin'izay fagnontaniagna zay. 30 millions. Anao sûr amizegny? Ok basy. Malahelo za milaza amintsika fa Marigny zay valin'ny fagnontaniagna zay ka 30 millions ny environ ny mponigny eto Madagascar. Pacifique. Hein? Pacifique. Azafady, Océan Pacifique? Ok basy, malheureusement moa zegny marigny ny valin'ny fagnontaniagna. Océan Pacifique. Italie. Italie? Sûr anao hein? Italie hein? Ouais. Ok. Diso zay valiny namezanao zay. Train. Aomby. Hein? Aomby. Aomby, diso. Diso tanteraka sady tampitra koa ny 30 secondes zay namezagna ka dia ambarantsika ambany eto firy ny score-n'ity manafotsika ity ato agnatin'ny jeu de l'humilité zay ataontsika. Philbert Tsiranana. Philbert Tsiranana. Vao nanomboka antsika efa Marigny ndraiky ny valin'ny fanontaniagna zay. Nicolas Dupuis. Nicolas Dupuis. Oui, le farany. Sûr anao an? Oui. Ouais. Marigny zay valin'ny fanontaniagna zay. Quatre. Quatre. Sûr anao an? Oui, sûr. Ok, bas troisième question igny dia marigny, marigny zay, marigny zay. Nini Donia. Hein? Oui, Nini Donia. Nini Donia? Oui. Bon, narigny jiaby tagnabo tagny fa le raiky magnaraka ty. 30. 30? Sûr anao an? Oui. Sûr. Ok basy. Zegny mazava ho azy fa marigny zegny, marigny zegny. Pacifique. Pacifique. Sûr an? Oui. Ok. Marigny zay, marigny zay. Ok basy, mazava ho azy hitantsika fa nisafidy hikaiky olo an-tany agny izy agnambaran'izay valin'ny fagnontaniagna zay ka dia arehantsika zay sombiny zay ny agnatin'ny fiarahantsika. Eh raiso. Allô? Eh, omeko misafidy ianao, taiza nanamboarana Misao? Etats Unis sa Italie sa Madagascar sa Chine? Nanamboarana ina? Misao. Misao? Ouais. Haingana fa lany le crédit. Vetivety aloha. Le ty ah tsisy vetivety. 30 secondes hein. Zay va ze ma tonga de omeo valiny tsotra fotsiny eh. Chine. Ok. Karakôry? Sûr amizegny anao an? Tanantsika zay an? Hein? Non, je suis pas sûr. Ok, Chine, je prends Chine. Hein? Chine? Ouais. Ok, bas. Ok. Marigny zay valin'ny fagnontaniagna zay. Chine. Maki. Maki? Ouais. Ok, bas. Marigny zay. Ambara amintsika ambany eto firy ny score-n'ny Madagascar ty. Ok, vita moa zany iny jeu d'immunité dia zany tafavoaka mpandresy aho tao anatin'ilay izy. Dia voalohany indrindra tena merci zandrinay fa zandrinay nalavitra anah tamin'ny question anankiray saika tsy haiko izay navaly anazy. Dia merci dada sy neny a, satria nareo nampianatra anah zavatra be dia be dia noho nareo nahatonga izao rehetra rehetra izao. Dia manantena antsika fan hanohana ka hatramin'ny farany a, fa mbola tafajanona ato indray zany le boay kely a, mbola tsy mody. Dia tsisy merci merci chat GPT amin'ity a, dia izay, mbola malady kely le boay kely a, fa sitrana eo io a, dia mitohy indray ny action. Kala mise ahan kala mise bonsoir bonsoir ok tonga soa tsika jiaby ato agnatin'ny mazava ho azy ny nomination izay ho ataon'ireo candidat candidate ato agnatin'ny fiarahantsika tamin'ny semaine lôso igny atsika nisy viavy araiky mazava ho azy izay niala tato agnatin'ny aventure fa ndray mitoraka aty lehilahy aroe no hiala ato agnatin'ity nomination izay ho atao ity ary handalo vote public faran'izay dia araiky amin'ireo mandeha araiky mimpody ato agnatin'ny aventure-ntsika ka dia atombokontsika izy tsy koragna raha ela eky atsika fa atombokontsika baka aty ny fiarahantsika niany ty. Karibu anao mon frère, azovy ny voafidinao hiala ato agnatin'ny aventure-ntsika ny amin'ity Story Island ity. Mba tiako tohininao mare hoe azafady eh. NG. NG. Ino antony izay. Antony nifidianako NG, izy teo alohan'ny hi-vote zay niteny hoe za hi-vote anao. Dia hi-vote azy koa za. Humm. Nao zegny miaro tegna aloha zegny. Voilà. Wa. Satria izy anatin'ny akao izy anao voteko Basta e. Ah. Dia hi-vote azy koa za. D'accord. Kasongo ye. Ok. Mitohy ny fiarahagna ka dia Jehan no magnaraka azy ity. Karibu Jehan. Yes. Kalamise. Azovy izy io Jehan. Air Meric. Ino mety anton'izay? Sans raison. Tsisy raison. Possible ve? Mba marigny. Hum. Ok, magnaraka, azovy ny voafidinao hiala ato agnatin'ny aventure ty. Azovy azafady. Teo, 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 teo. Azovy zao. Hein? Hermeric. Ok, ino antony? Fa tianao fo izy hiboagno ato? Non, tsy tiako fa juste izy. Nagnino izy? Presque. Izy tsy nila anao dia tsy metimety aminao sa karakory? Pas du tout, c'est pas ça. Ah, d'accord, bas. Ok, bas tsy magnino. Ok, tourn'ny Hermeric izy io ty, azovy ny fidinao avy Zegny no mety aminao. Azovy ny fidinao. Zegny no tegna plus important amin'ny fiarahantsika eto niany. Itsy e? 47. 47. Ino antony? Tsisy antony. Tianao fo izy hiboagno ato eh? Hein? Ok bas, merci. Merci Hermeric. Mhm. Magnaraka, mhm. Tsara mampatsiaro antsika fa izy zegny no agnisan'ny nandresy tagnatin'ny jeu de l'immunité zay nataontsika. Dikan'izegny tsy azo fidigna izy ny ato agnatin'ity nomination zay ataontsika ity. Azovy izy eo havako. Ok, mafimafy ty fa. Itsy e, itsy e, azovy izy io. Midobodoboka be, midobodoboka be, midobodoboka be. C'est qui? NG. NG. Ok, azavaiko kely ngamba brada. Aha. Za tsisy problème aminahy fa de un, stratégie le izy. De deux, avant ny mbola tsy nahazo immunité de naheno hoe là hivoter contre anahy, de c'était juste par défense. Ok basy. D'accord. Ok basy, ny magnaraka no nitantsika izy ny amin'ny fiarahantsika. Azovy ny voasafidin'ny fônao hiala atao agnatin'ny Story Island, agnatin'ny aventure antsika ty. Kasongo ye! Azovy igny? NG King? Oui, parce que. Parce que ouais. Azavako aminao izy. Tamin'ny voalohany za tsara nanana hoe intention de hifidy NG zegny. Tsara, fa tout à l'heure anao nagnantony Basta hoe anao ndeha hivote Basta. E mazava ho azy ataoko c'est mon homme. Donc olo hivote izy tsy maintsy vote. Hasala, hasala. Ok basy. Merci beaucoup. Kasongo ye! Ok Angela, tournao jeté Angela. Azovy ny safidin'ny fônao, azovy ny tianao hiboagno, azovy ny tianao hiala agnatin'ny aventure antsika. Bien sûr, c'est 4-7. 4-7. Pourquoi j'ai choisi 4-7? Ouais, bien sûr. Ouais, nagnino izy? Zay tsy mila criminel. Ha. Tsy alany meso amy tagna mandeha aty à gauche aty. Anao volagny impoli fa anao no tegna criminel ndraiky ndro impoli eto. Criminel, ça veut pas dire impoli, hein. Criminel, ça veut pas dire impoli. Eh, tsy affaire anao eto zay. Ok basy. Za misy droit hiala raha satria. Satria? Satria izy. Satria zay tian'ny fônao. Fa criminel impoli tsy mitovy. Tsy mitovy fa matoa izy nampidiriko miao. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Ino problème amizany? Toy zokinaka. Na raha mafonao, vadinao volaniko. Toy zokinaka. Namako ny. Bonjour. Bon, ça va, ça va, ça va, ça va, ça va. Ok. Bon, sans rancune, hein. 4-7, ouais. Tournoi Sans jeté. rancune. Tsy resaka hoe en particulier, mais entre olo ndraiky za zegny za tiatio. Azovy. Hermérique. Hermérique. Ino ny antony? Sans rancune, donc tsisy niny. Tsisy vraiment tsisy niny. Il est cool, je l'adore beaucoup. Mais voilà, entre lui et moi, je m'aime plus que lui. Ouais. D'accord, ok basy. Merci. MG King, manakory zay? Azovy ny voafidinao, manakory ny vote zay nataonao zay? Vote zay nataoko ato. Tsisy hafa amy rahalahiko ato. Sans rancune. Hermérique. Hermérique. Désolé bady. Anao soma raha ty. Raha teo mivolagna hoe hifidy Basta za eky fa za raiky fa volaniko olo hifidy anao. C'est pas possible eky anao volaniko andeha ho tafiditra amin'ny vote public satria za raiky fa fidy anao izy to pour stratégie fo zegny. Hitanao zany miassumer fidy anakay Fa donc karaha zegny voilà. amizay. Za tsy aty. Non, tsy za non za tsy magnazava Basta. Karaha anao nagnazava teo zany Za tandrimo. juste Ok. mamaly resaka anao foana. Non, ouais, mais anjarako aloha mikoragna satria za zo devant eto. Ok. Le Non, anao non, devant eto non, magnazava. fidy anakay. Non. Non, non, fidy anakay, c'est normal. C'est problème. C'est normal, Za za tsisy fidy problème ane zegny. Anao ne magnazava Basta de Anao tsy magnazava anaty fa za. fanakay mihitsy anao taky. Na tsy anaty fanakay. Fa baka aminao propre. Tu cherches. Fa tout à l'heure anao nivolagna taminahy de Tsy magnino zay Basta. Ny azavaiko aminazy le fomba. Fa tsy magnino, non, tsy magnino. Tsy magnino zany, efa vitanareo de ino koa mahatadiavinareo fa de za fa mivolagna koa e. Ino moa ny tadiavinay fa Tsy magnino izy, ça va, ça va. Izy efa iny lalao izy io en tout cas, atsika olo tragno araiky ato fo isan'andro, tsisy problème. Sans, voilà. Même zany volagnanao asazonao ony. Voilà, izy no nataonao zegny hoe anao volaniko afaka mivote za koa. Oui, voilà. Ça va. Jeu izy. Choix-nakahy mihitsy izy, tsy magnino. Tsisy problème. Tsisy problème. Ya. Tsy haiko Ho an'izay hitanao nakahy koa fa hitan'ny problème na. public soit nakahy ka tsy Akay aloha za tsy taty fanakay anao fa pour une Monsieur défense zay fa Ya. voilà. Isaorako anao anaty fanakay satria za tsy taty fanakay anao. Ah, tsisy nino leroa, tsisy nino. Tsy magnino Basta e. Ok basy, hitantsika moa raha jiaby nandalo teo igny misy cyclone net mandalo ato amin'ny aventure antsika ato amin'ny résidence ato fa bon tsy magnino matetiky misy aby zaka jiaby zay dikan'zegny NG King ndraiky Hermérique no andalo vote public ny amin'ity fagnadosoagna ny olo zay hiala ato agnatin'ny résidence izay ka dia ho hitantsika après quelques minutes eo ny manakory ny anaovantsika zay vote zay ny ao amin'ny réseaux sociaux zay misy antsika mazava ho azy. Mitohy ny fiarahantsika ary mbola taomigny fo tsika jiaby hiaraka amin'ny Story Island. Fa tsy tena anao za vote NG fa soit anao fa izy tena non. Fa agnatin'ny Fa za zany. Anao mba misy confiance hely hoe. Confiance izy zay anaty anakay e. Mais anao ma teza fitariko anao. Izy anaty anakay hoe za vote izy vote anakay. Za tsy misy défense. Anao tsy magnetsy fa anao teza anao place. Za tsy manetsy. Mety izy nanatona anakay basta zay votanao. Normal za ko manao defense. Meteza anao place-ko zay fô raha zavaiko aminao. Aza manome tsiny. Za tsy manome tsiny. Anao manome tsiny ataonao manjary tokony mitsikafona eto eto. C'est normal tout ça. C'est normal. Za tsy tamijeriko hivoty azy. Fa voarivo izy nanatona anakay, isaorako azy nanatona anakay. Tsy tamijeriko mihitsy hivoty azy. C'est un jeu, ary antsika tô tsara tsy maintsy tafandalo aminany. Du coup zegny aza misy mitana lolompo fo surtout antsika lehilahy tegna tiako volagnina aza misy mitana lolompo angatahagna samby na misy araiky miala zegny mba midoka en contact manafo zay le plus important zay le plus important parce que miala ny villa aty antsika misy fiaignana amin'ny ankoatran'ny fiaignana le tena manetsika tsara zay Nanao erreur izy. Stop fotony tsy tagnatin'ny jerinay fa tonga dia na etsy oui nagnino basy izy nagnatiny basta. Za tsy mampinono anay izy lesy izy nanatona anakay tena raha zay. Tsisy resaka heloka indraiky e. Fa zao anao zany manao defense. Miaraka za magnamboho any tep. Avy eo za mira tsisy olo. Azao maregny ny volagnanao ke. Regninay baka amin'ny escalier any koa izy io. Azova amizay. Juliana. Moi je parlais juste hoe criminel et impoli, c'est pas pareil. Et inona idiranao aminazy zany anie? Ka manazava za maneho hevitra za. Et alors ny problème tsy anao ny Maneho hevitra za, j'ai Tsy anao ny volaniko e. Tsy anao afaka boka anao ny volaniko anao afaka mandeha magnano ny miavoana za. Ya, afaka magnaboaka hevitrinao anao fa tsy tokony hoe ndeha anao tegna miavoana za deux fois trois fois ary. Jusqu'à ty anao mantsintsigny regniko jusqu'à agnabo anao Non, invente mantsintsigny. pas aussi, toi aussi, ah là là. Tsy haiko ino tegna hoe ino tegna hoe problème aminakahy, anao de voanalohany anao fa tsy hivolagna aminakahy fa tsy mampanino, za koa zany hivolagna hoe resaka criminel, za hivolagna izy, izy no hivolagna taminakahy, za afaka mivolagna façon fivolagnako, ary alors anao anao teo tsy nivolagna karaha zegny anao teo, tsy nivolagna karaha zegny anao teo, anao non hypocrite trop max anao tena hypocrite. Anao ndraiky tahorako jerinao e tsy hagnano poison agnaty haninakahy fa jerinao tahorako. De va nikanina ma cherie ma cherie ma cherie eh ma cherie nino ma izy ty ma cherie nino ma cherie nino za tsy ma cherie nao lera fa za magnano bonjour anao cinq fois tous les jours anao tsisy tsisy mamaly. Anao aminjay eko anao mivolagna ma cherie ma cherie hypocrite moramora ma cherie. Dis moi hoe oviana Firy fois anao fa anao zay jusque antsika nandeha nagnano tour teo nandeha nagnano tour de nandeha nagnano tour tamin'ny ville tagny anao tsy mivolagna. Fa anao jiaby amin'ny escalier eo tsika raha niteneninao ana lendemain ny élimination hoe ha mifankahita ato tsika ma chérie hitanao eo izy. Zay raha ny phrase voalohany teneninao. Après amizay tsy mifankahita. Non pas du tout. Bonjour be tsika fa nino. Hitanao zay problème nambesa zay volagna izy. Hitanao problème nao? Baka hoe za baka éliminé nefa za tsy éliminé de amizay niova façon nanagna nangala lapin ah ça va tout ça tout ça après nieritreritra avant élimination Ça veut pas dire hoe mieritreritra anao non, non, éliminé ça veut pas Angela. dire hoe za andeha hipoty aminao satria Tsy ho mafy anao fa anao tsy mafy eto. Hoe tsy mafy zany manaiky hoe za tsy mafy. Anao tsy mafy eto ambarako anao ça Za va mais hypocrite nao 55 io za mais hita 55 za tsy mafy. Hita fo hypocrite nao alou fo. Anao zao ataoko bonjour anao ke anao zao volagno magnino ma chaque fois anao tia volagna aminakahy anao magnino tsy volagninao direct aminakahy raha tsy tianao karaha ataoko za teo isan'andro za mivolagna aminao ay Gina tsy tiako karaha ty tsy tiako anao chaque fois za tsy eo anao mandeha mivolagna Ka za mety jusqu'à ty anao niteny volagninao zany zao. dès que za hariva anao tsuiky Non, niteny volagna aminakahy raha tianao volagniny Anao niteny ino raha tao. ataonao volagna Bah, aminakahy laisse-moi parler aussi meuf. ino raha tia volagna ino raha vozoanao volagna za en Aza face miwalawala anao fa anao Zay tsisy mizaka question miwalawala fa anao mihitsy hoe le hypocrite nao makamo Fa be. hypocrite amin'ny hypocrite zany amin'ny namako hoe Ma mpinamana chérie. tsika dia za mitsiko anao. Ah, Fa za tsika pas za d'accord. tsisy Je suis pas d'accord namana. avec toi. Non, Je za suis pas tsy d'accord avec namanao toi. anao mivolagna za tsy namanao. Pas du Ok, tout. za tsy namanao. Moi, Fa tsika teto miaraka miara-miaigna. Za afaka magnano bonjour anao, afaka Ya magnano fa bonjour za anao. ny anazavanao za hoe mety tsy regniko koa. Non, Mety ah, tsy vita koa regniko. zegny, atsika Après koa amizay andeha anao za tamin'ny menacer anao à chaque fois amin'ny sérieux. Ino J'ai rien dit. menace nataoko Bah si, anao? menacer anao za hoe afaka hitaty koa tsika ma chérie manomboky niany e, hitanao izy. Azalahy e. Bah oui, t'as dit ça. Anao ndraiky, anao jo masaky ndeha volagna za ndraiky amy raha karaha zegny. Ok ary moi, désolé fa Non, diso za, fa c'est fa tsy oh, anao désolé. diso. Criminel Ah, et désolé. poli mitovy Ino ma pro- azafady. ino ma idiran'ny criminel zay ko tsisy idiranao ne zegny fa entre zay ndraiky atsika. Manazava Hitanao, hoe azonao zegny hoe ino idiran'ny izy ino avy zay kaseta, volagna zay mikasika problème potinao sa vadinao? Ah mboka ampitireko feky alaiko sary fôtony efa misy sary aroe nahazoko zay. Mbô mbô alefako am public ato izy amizegny izy donc mazava hoe ino avy anao. Ino problème nao za hivolagna 4 7 e? Izy nefa avy nivolagna za, c'est normal za mety hivolagna karaha ty. Na zay ndraiky 4 7. Ah, c'est normal anao défendre copain nao, normal oui, azoko tsara anao fa ny hitanao izy koa nivolagna za teo e. Izy koa nivolagna za talohan'ny élimination nakahy, azonao ndraiky volagna nataony za. Désolé ma chérie mais bon. Ma chérie hypocrite. Oui, ma chérie. Rehefa mba mahazo humilité zany le bakeo de zao nataonareo. Marary saigny marigny anao. Anao ndraiky tsy atokisako marigny zao nandoky e. Io tsy hohaniko. Sao misy poison fa trop hypocrite loatra rony. Mbola tsara jiaby. À propos ny vote-nay niany, za ma zegny vao nominé, avy eo i Hery De zero lahy zegny hilatsaka amin'ny vote public. De misy olo tsy nampoizigny ny vote an-tegna fa antegna lehilahy zalahy, antegna tsy andeha hamparary fo amin'ny raha karahan'zegny fa za matoky anareo public anakahy andeha hivote za hijanogna amin'ny villa ato ary tsy maintsy alaintsika amboara ok, olo jiaby avy miaraka aminakahy. Mbola tsara antsika jiaby. Zay zegny niany nagnano nomination de tsy maintsy mandalo vote public satria agnaranay zegny miverimberigny, za ndraiky NJ. Ke za zegny matoky zegny na anareo havako, namako, jiaby jiaby zegny surtout namagna jiaby agny Barikadimy ao mba hanao manafo zegny amin'ny aventure ataonay aty ary za matoky zegny misy tsy maintsy misy zegny mikify mikify raha ataoko zegny ary izy koa tsy maintsy misy koa zegny tsy mikify fa karaha zegny izy fa anareo zay tompony choix aminany ty satria raha tsy maintsy handalo eo ary izy koa mbola tianareo za hijanogno ato amin'ny villa ty anareo tompony safidy ary magnantegna za zegny amin'ny fitiavanareo ary fanohagnanareo agny zegny. Merci. Story Island. Story Island. Story Island.